Ankasitrahako ianao tsy misaraka aminay fa manaraka hatrany ny zana-pandaharana Météo. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Amin'ny ankapobeny aloha dia ny varatraza matanjaka no mamaritra ny mety ho toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 na 4 andro ho avy. Porofon'izany dia ny fisian'ny orana somary ho betsaka any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Ho antsika ato amin'ny faritry ny afovoantany sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia saika anjombona amin'ny ankapobeny izay mety arahana erikerika manify na orana malefaka indraindray. Raha hitantsika amin'ny sary izao ihany koa dia misy an'ity depression ity ato amin'ny lakandranon'i Mozambika. Noho ny fisian'izy io dia somary misy fikorontanana ny atmosferantsika dia izany no mahatonga ny andro somary manjombona izay mety arahana orana tandrifin-drahona amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Mikasika ny maripana kosa indray dia saika hangatsiaka aloha isika izany ato anatin'ny 3 na 4 andro ho avy. Etsy ankilan'izay ihany koa ny any an-dranomasina dia hahery ny ranomasina na hanonja be izany indraindray any amin'iny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, izany hoe manomboka aty amin'ny tendrony avaratra aty Ankapodambro ka hatrany amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara, izany hoe any Ankapy Sainte Marie any dia hahery izany ny ranomasina ka dia mila miomana amin'izay izany ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpanjona ny ranomasina. Aleo izany mba tsy mivoaka miandriaka mihitsy aloha rehefa hita fa hoe mahery be izay ranomasina izay satria mety hahatratra 3 na 4 metatra mihitsy ny alin-drano miaraka amin'izay. Ny rivotra koa etsy andanin'izay dia saika ho mafy ny fitsokany manerana an'i Madagasikara, indrindra indrindra amin'ny faritra avo. Andao ary hojerentsika amin'ny antsipiriany ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina e. Azo orana malefaka aloha ny aty amin'ny manodidina an'i Sava, Sambava, Antalaha, Analanjirofo, faritra Atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Miitatra hatrany amin'iny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra na any amin'ny renivohitr'i Fianarantsoa mihitsy ary izay orana malefaka izay. Ny tapany avaratr'i Madagasikara kosa dia saika andrahona na anjombona amin'ny ankapobeny, raha somary arahana erikerika manify izany aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Etsy ankilan'izay ihany koa dia mety hahazo herijika hisiana orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Menabe sy any amin'ny morontsirak'i Melaky iny. Ny faritra sisa rehetra moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany aloha ny orana any amin'ny manodidina an'i Sambava sy Antalaha, Analanjirofo, faritra Atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro ary any amin'iny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany kosa na ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia saika andrahona na anjombona amin'ny ankapobeny izay mety arahana erikerika manify izany indraindray. Ny any amin'ny tapany avaratra iny, izany hoe any amin'ny manodidina ny faritr'i Boeny, Betsiboka, Sofia ary Diana iny kosa dia andrahona amin'ny ankapobeny. Raha hisy ihany aloha ny herijika, hisiana orana tandrifin-drahona any amin'ny morontsirak'i Sofia sy Boeny, morontsirak'i Melaka, ny faritr'i Menabe, miitatra hatrany amin'iny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania, Haute Matsiatra ary ny faritr'i Ihorombe izay orana tandrifin-drahona izay. Ny faritra sisa rehetra ho maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mahakasika ny vinan'ny maripana rahampitso maraina kosa indray dia ahitana fidinana hoy aty ao, izany hoe hangatsiaka isika ato anatin'ny 3 andro ho avy, 9 degre celsius izao any Vakinakaratra, na mety ho tafidina hatrany amin'ny 7 degre celsius mihitsy ary izay maripana izay any amin'ny manodidina ny Faratsiho sy Ambatolampy iny. Ny eto Antananarivo kosa dia manodidina eo amin'ny 12 degre celsius eo, 11 degre kosa ho an'ny Fianarantsoa. Morontsiraka sy ireo renivohi-paritany moa dia eo anelanelan'ny 19 ka hatramin'ny 23 degre celsius eo eo. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any amin'ny manodidina ny Maevatanàna, Antsohihy ary ny faritr'i Boeny iny no mananika hatrany amin'ny 33 degre celsius. Fa ny ato amin'ny faritry ny afovoantany kosa dia saika anjombona hoy aho teo dia manodidina eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degre celsius eo eo. Mangatsiaka hatrany izany ry zareo ka dia avohay ny akanjo mafana raha ho amin'ny rahampitso izay. Andao hojerentsika indray ary ny mety ho toetry ny andro amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto e. Azo oram-baratra ny any Paris, Nairobi ary Bangkok, raha hifandimby kosa andrahona sy masoandro any Milan. Ho maina be kosa ny andro any Johannesburg any. Raha ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia hanorana malefaka aloha ny any Comores, raha ho lalovana orana tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny manodidina an'i Maurice sy Seychelles. Ho maina be kosa ny andro any La Réunion any. Dia izay indray ra-tompokolahy sy tompokovavy aloha no afaka natolotra fa dia misaotra anao nanaraka anay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.